Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Barbier Christina. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira, fa ny lalan'i Jehovah no sitrany, eny, ny lalany no saintsaininy andro aman'alina. Hivavaka isika tompoko. Mankasitraka indrindra Ray Zanaka Fanahy Masina mbola nanomezanao anay izao tombon'androm-pahavelomana izao. Koa misaora an'i Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Dera laza ho anao ry Andriamanitra Rainay tia anay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao. Ary midera anao izahay manome voninahitra ny anaranao miaraka amin'ny anjely sy ireo olo-masina manao hoe, Masina, Masina, Masina Jehovah Tompon'ny maro, heniky ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Mamindrà fo ka miantrà Jesosy. Tsy mendrika an'izao famindram-po izao. Mifona aminao, amin'izay rehetra tsy ankasitrahanao, eny na any amin'ny lalina mangina ao anatin'ny fonay aza. Miharihary eo anatrehanao izany amin'izao maraina izao. Aoka ilay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema hanasa anay mandrakariva amin'ny tsy fahamarinana rehetra, hahafahanay indray mahazo famelan-keloka sy famindram-po amin'izao maraina izao. Iraho ny Fanahinao mahery Jesosy ô, Fanahinao masina mitari-dalana anay, Fanahinao masina manoro izay rehetra lalana tokony halehanay, mba tsy hitoeranay tokoa eo amin'ny lalan'ny mpaniratsira, fa mba hibanjinanay mandrakariva ilay lalana tsara voavoatra efa nomaninao ho alehan'ny tongotray amam-panomponao anay. Tahio ary Jesosy a, ny teninao, izay fanilo ny tongotray tokoa, fanazavana ny lalanay sy ny fiainanay. Tahio izany teny izany Jesosy a, hazava sy hamirapiratra amin'ny fiainanay anie ny andraisanay ny teny masinao. Misaotra Tompo ô, ho deranay mandrakizay ny voninahitrao. Amen. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Shabbat Shalom ry havana malala. Ankehitriny dia hojerentsika, hodinihintsika satria tato ho ato dia henontsika matetika fa hoe efa ho avy ny Tompo. Eny, ny fiavian'ny Tompo tokoa no dinihintsika amin'ity maraina ity. Hosokafantsika ny Baibolintsika, jerentsika ny Filazantsara nosoratan'i Jesosy Kristy Tompo ao amin'ny Filazantsara izay nosoratan'i Matio. Matio toko faha-25 andininy faha-31 ka hatramin'ny faha-33. Matthieu chapitre 25 verset 31 à 33. Rehefa hita izany dia hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe. Ary raha tonga ny Zanak'olona amin'ny voninahiny, arahin'ny anjely rehetra, dia hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny Izy, ary ny firenena rehetra hangonina eo anatrehany, dia hanavaka azy Izy, tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy, ary hametraka ny ondry eo amin'ny ankavanany Izy, fa ny osy eo amin'ny ankaviany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Mbola mitomboina amintsika lalandava ry havana ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny Fanahy Masina ny fiavian'ny Zanak'olona hoe izany no jerentsika amin'izao maraina izao. Ho avy amin'ny kery lehibe Izy. Voalohany indrindra dia ho avy amin'ny olona tsirairay avy Izy. Noharian'Andriamanitra tahaka ny endriny sy araka ny tarehiny ny olombelona ka napetrany tao amin'ny saha tao iray hoe Edena. Samy finaritra sy niadana tao ny olombelona izay nohariany. Tsy nanana alahelo na aretina na fahafatesana. Nefa indrisy fa nosimbain'i Satana izany fiainana mahasambatra izany tamin'izay fitaka nataony ka voan'ny olombelona dia nandika ny didin'Andriamanitra. Dia tonga ary ny fanozonana satria fahafatesana mantsy no tambin'ny ota. Noho izany dia tsy maintsy ho avy amin'ny olona tsirairay ny Zanak'olona amin'ny alalan'ny fahafatesana na ny kely na ny lehibe na ny antitra na ny tanora na ny fotsy na ny mainty na mahantra na ny manankarena na ny ambony na ny ambany, eny na zovy na zovy dia tsy maintsy ho faty. Tsapan'ny mpanao salamo izany ka hoy izy hoe. 70 taona anie no andron'ny zanak'olombelona e, ary raha tahiny mateza dia 80 taona. Noho izany ry havana malala, miomàna mandrakariva isika amin'ny fibebahana sy ny nenina amin'ny fahotana vita isan'andro. Miomàna amin'ny fihavanana atao amin'ny finoana an'i Jesosy Kristy Tompo izay fototry ny famonjena antsika. Ary aoka tsika tsy hangatak'andro hoe fa e mazava zao ny andro, sao ho avy tampoka amiko sy aminao ny Zanak'olona amin'ny ora tsy ampoizina ka sao hanenina izao sy anao. Ho avy amin'ny firenena rehetra izy, araka an'izay voalaza teo. Hoy ny Tompo mantsy, Amin'izany andro izany, dia ho avy ny Zanak'olona amin'ny voninahiny, ary raha ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy, ary ny firenena rehetra hozy angonina eo anatrehany ka hotsaraina araka ny asany, hotsaraina araka ny finoany, hotsaraina araka ny fivavahany, hotsaraina araka ny fitiavany. Eny, hotsaraina amin'izay rehetra nataony, na tsara na ratsy, na marina na tsy marina. Ry olombelona tahaka ahy ô, tsarovy fa olon-ko faty isika, ary hotsaraina, ka mba aoka àry isika, manomboka amin'ity anio ity, mba hanao ny marina amin'ny fiteny, hanao ny marina amin'ny asa, hanao ny marina amin'ny fitondran-tena, hanao ny marina amin'ny fijery, hanao ny marina amin'ny fandeha, hanao ny marina amin'ny fihainoana, hanao ny marina amin'ny fahasalamantsika, hanao ny marina amin'ny namana, hanao ny marina amin'ny lehibenao, hanao ny marina amin'ny mety ataontsika hoe ny zavatra ataonao rehetra amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Eny e, manaova ny marina amin'ny olona rehetra satria tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra sy Jesosy Tompo. Ho avy ny Zanak'olona hanavaka ny ondry sy ny osy, araka voalazan'izao tenin'Andriamanitra izao. Hoy tokoa ny Tompo eto, Ary ny firenena rehetra hangonina eo anatrehany dia hanavahana tahaka ny mpiandry manavaka ny ondry amin'ny osy, ary hametraka ny ondry eo ankavanany izy, fa ny osy kosa eo ankaviany. Ary ny mpanjaka dia hilaza amin'izay eo ankavanany hoe, Avia ianareo izay notahian'ny Raiko, mandovà ny fanjakana izay voavoatra ho anareo hatrizay nanorenana izao tontolo izao. Ry kristiana malala ô, ny Tompo anie no hanavaka antsika e! Na samy mpivavaka mameno fiangonana izao aza isika, hoy ny teniny hoe, Fantatro ny ahy, ary fantany aho. Ny ondry mihaino ny feoko, ary izaho miantso azy amin'ny anarany avy, ary izy manaraka ahy. Tsaroantsika eto fa Andriamanitra dia mahalala antsika na ondry isika na osy isika. Izany hoe, miankina amin'ny toe-piainana maha kristianina antsika izany, toy ny fahalemem-panahy, ny fitiavana, ny fanetren-tena ary ny finoana velona. Fa tsy mba toy izany mantsy ny osy, eny fa na dia miray toerana sy miray fandriana sy miara-mitoto vary aza, ny anankiray ho raisina, ny anankiray havela. Tsy firazanana na asa vita fa fahalalana ambony no handraisana antsika fa finoana an'i Jesosy Kristy irery ihany. Ho avy ny Zanak'olona e! Hamaly ny olona rehetra araka ny asany avy ny Tompo. No hanao iny Tompo raha vakintsika teo amin'ny lahateny izay novakiana teo, eo ambanimbany eo, amin'ny andininy fahatelo amby telo, 34 ao, dia misy milaza izao hoe, Noana aho, dia nomena hohanina, nangetaheta aho, nampisotroinareo, nivahiny aho, nampitsanonareo, tsy nanan-kitafy aho, dia notafianareo, narary aho, dia notsaboinareo, tao an-tranomaizina aho, dia novangianareo. Ary dia hamaly azy ny marina ka hanao hoe, Tompo, oviana no hitanay noana Ianao, ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroinay? Ary oviana no hitanay nivahiny Ianao, ka nampiantranoinay, na tsy nanan-kitafy ka notafianay? Ary oviana no hitanay narary Ianao, na tao an-tranomaizina ka novangianay? Dia hamaly ny mpanjaka amin'izany andro izany hanao hoe, Araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireo madinika indrindra. mino Ahy ireto no nataonareo tamiko. Ary dia hilaza indray amin'izay eo ankaviany kosa Jesosy ka hanao hoe, Mialà amiko ianareo, izay voaozona ho amin'ny afo mirehitra mandrakizay, izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fa noana Aho, tsy mba nomenareo hanina, nangetaheta Aho, tsy mba nampisotroinareo, nivahiny Aho, fa tsy mba nampiantranoinareo, tsy nanan-kitafy Aho, fa tsy mba notafianareo, naharary tao an-tranomaizina Aho, fa tsy mba novangianareo. Ary dia hamaly kosa ireo hanao hoe, Ny osy izany, Tompoko, ovena no hitanay noana Ianao, na nangetaheta, na nivahiny, na na tsy nanan-kitafy, na narary, na tao an-tranomaizina, ka tsy nanompo Anao izahay? Fa hamaly azy Jesosy amin'izany andro izany hanao hoe, Lazaiko marina aminareo tokoa, araka izay tsy nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo tamiko. Ry havana malala ô! Ry havana malala ô! Ho avy ny Zanak'olona! Ho avy ny Zanak'olona! Aza atao sangisangy anie izany! Hamaly ny olona rehetra anie Izy, araka ny asany avy. Na inona na inona asa nomen'Andriamanitra ahy sy anao, dia hovaliana anie izaho sy ianao amin'izay rehetra nataoko sy nataonao e! Tsarovy fa hovaliana isika amin'ny talenta izay nomen'Andriamanitra antsika, amin'ny nampiasana azy, na ny hery, na ny fahasalamana, na ny vola aman-karena, na ny andro ivelomantsika. Eny e, hovaliana amin'izay ataontsika amin'ny mahantra, amin'ny kamboty, amin'ny mpitondra tena, amin'ny mpiasam-piangonana, amin'ny mino amin'ny fiangonana, amin'ny olona rehetra, hatramin'ny fahavalo aza. Dia mba mandehana ry izao sy ianao, hoy ny Tompo, ka manaova toy izany koa. Ho avy ny Zanak'olona e! Ho avy ny Zanak'olona ka hanome fiainana mandrakizay ny mino Azy, fa fahaverezana mandrakizay ny ho an'ny tsy mino Azy. Ny fiainana eto an-tany mantsy ry havana tsy mba maharitra araka ny voalazan'ny mpanao salamo teo. 70 raha maharitra indrindra hozy izy, 80 taona. Noho izany, tsy mateza izao fiainana izao, tsy azo antoka, mora miova ary dia mora levona. Hoy tokoa ny tononkira iray manao hoe, Lohasahan-dranomaso izao fiainana izao, tsy mitsahatra misento izay rehetra velona ao. Mpandalo sy mpivahiny eto isika eto an-tany e, fa ny any an-danitra no fonenana maharitra. Hafa ny fiainana eto an-tany anie ny any e, satria any tsy misy fahoriana, any tsy misy fijaliana, any tsy misy aretina, any tsy misy fahafatesana, fa velona mandrakizay, miadana mandrakizay, sambatra mandrakizay. Volamena ny tanàna ary perla ny vavahady. Tsy mila masoandro hanazava azy fa ny famirapiratan'ny Zanak'olona no hanazava azy. Ry havana malala, hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, dia nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy hisy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Hamino an'i Jesosy Tompo Mpamonjy izaho sy ianao anio, ka hahay hampiasa ny talenta izay nomeny antsika araka ny sitrapony, dia izao voaomana antsika izany toerana mahafinaritra izany. Raha toa koa tsika nanasa ny tenantsika amin'ilay ràn-janak'ondry tsisy kilema latsaka teo Kalvary, izay nolazany amintsika tokoa hoe mitondra ny aretintsika Izy, mivesatra ny fahoriantsika Izy, ka raha manantona Azy tokoa isika dia ho dioviny raha mibebaka amin'ny teny io ity, hiala amin'ny ratsy fanao, hiova fisainana e, hiova famindra e, fa ho avy ny Zanak'olona ry havana. Ry olombelona ô, ry olombelona ô, ry olombelona tahaka ahy ô, aiza ny lanitra izao sy ianao? Moa mba efa tafiditra ao va? Sa any ivelany? Lapan'Andriamanitra no ao. Koa tsy misy mankao afa-tsy izay mandray fo vaovao. Ho tahiana izany teny izany. Ny tsy mino anie dia omena ny anjara any amin'ny helo afo mandrakizay e! Any no misy fijaliana sy ny fikotroana nify. Miverena ry havana a! Miverena amin'ny fitiavana voalohany. Aza misy amintsika re ho sanatria hijaly mandrakizay izany fa mba ho tafita daholo ny mpihazakazaka rehetra, ny mpanompon'i Jesosy Kristy izay niomana ho amin'ny andro hiavian'ny Zanak'olona ka ho lazainy hoe, Ry mpanompo tsara sady mahatoky, natoky tamin'ny kely ianao, indro ankehitriny ataoko ho mpanapaka ny be, midira ary. amin'ny fifalian'ny Tomponao. An'Andriamanitra irery ny voninahitra, antsika kosa ny fibebahana andro aman'alina, ny fiovam-po, fiovan-toe-tsaina, fa hatomotra ny andro ry havana, hatomotra ny andro, hatomotra ny andro. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Tompo ô, misaotra fa mampiomana anay anie Ianao e. Mampiomana anay isan'andro Ianao, na handray ny olona na tsy handray ny olona, dia manambara, manakoako ny filazantsaranao fa efa akaiky anie Ianao e, efa mandom-baravarana Ianao. Enga anie izao mpihaino an'izao filazantsara izao hamoha ny vavahadin'ny fony tsirairay avy hampandroso anao ka hilaza hoe, Mandrosoa Jesosy o! Mandrosoa Jesosy o! Tonga soa Ianao. Ka aoka Tompo manomboka amin'ity anio ity mba Ianao no ataonay filamatra ny fiainanay. Ianao no antom-pisianay sy antom-pivelomanay ahafahanay Jesosy o! Manomana ny hahatongavanao. Manomana ihany koa ny fiainanay, indrindra indrindra hialanay amin'izao fiainana izao. Tsy fantatray ny fotoana hialanay eto e! Tsy fantatray Jesosy ny hanatsoana ho anay amin'izao fiainana izao. Firifiry moa ny ombao ny fahafatesana tampoka amin'ireny alina ireny? Moa va nibebaka ve izy ireny Jesosy ka nandova ny fiainana Jesosy? Njay kosa ankehitriny mbola mahazo tombony, mbola maheno ny teninao. Afaka hiantoraka handadilady Jesosy ô, hibebaka andro aman'alina Tompo ô, ary dia hiezaka e, hampandroso ny fanjakanao, hiova fiainana ka hilazako tahaka an'i Paoly hoe, tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Misaotra Jesosy a, misaotra fitiavanao ô, misaotra amin'ny famindramponao. Tahio ny tsirairay avy hamakivaky ity tontolon'andro androany ity, andro Sabata nomena ho anay izany Jesosy ialanay sasatra sahady ary dia aoka ny tena mba handeha amin'ny tena fahendrena izahay amin'izany fialan-tsasatra izany dia mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany hijoronay vavolombelona tsy hatratraiza amin'izao tany rakotra aizina izao. Handresy lahatra fanahy be da be Tompo ô hiditra amin'ny fanjakanao amin'ny fomba fiteny, fihetsika, fomba amam-panao, ny famindra, ny fitafy, izay rehetra mombamomba anay mba hahafantarana tokoa fa zanakao izahay ary zany tokoa izahay. Misaotra anao izahay Jesosy. Tahio ary ny mpanomponao tsirairay avy hamakivaky izao tontolon'andro izao. Tahianao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao lalandava an' i Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao lalandava an' i Jehovah ka hanome anao fifaliana sy fiadanana. Eny e, hoy Tompo hoe, miomàny, efa tomotra ny andro. Misaotra Jesosy malala, misaotra amin'ny famindramponao. Atolotray Anao Mpanjaka ny mpanjaka Tompon'ny tompo Zanak'ondrin'Andriamanitra nanolotra ny tenany ho avotra ny izao tontolo izao. Ho Anao Tompo ny haja, ny hery, ny voninahitra, ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra izany, mbola ho Anao ankehitriny ary ho Anao mandrakizay. Fa ho an'ny zanakao kosa ankehitriny ny fibebahana andro isan'andro ary ny fiovam-po, ny fiovan-toe-tsaina ary ny fiovam-pamindra mba hitsena Anao eny amin'ny rahon'ny lanitra. Mankasitraka Jesosy ô. Aleloia! Aleloia! Amen!